fandeha kosa ho fantarisika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity hoe nanahoana ny ambiance amin'ny ankapobeny teto andrenivohitra tamin'ity androany ity hoentiny ravak'andriamanarina sy Stéphane Zafimanjimby izay. Ny lamina ny teto ny Antananarivo renivohitra tamin'ny ankapobeny tamin'ity andro fahatsiarovana ny 4 taona niverenany fahaleovan-tena ny Madagasikara ity. Nahitana taratra izany tety 67 hectares izay nahitana ireo mpivarotra mbola nanao ny asa andavanandrony. Androany zany aloha dia ohatran'ny fiainana andavanandro fotsiny, varotra mitady vola foana. Inona mahatonga ny hoe tsy mba hoe makaina kely na ohatr'izany? Ny adi-piainana. Fa raha mahafantatra zao fa miasa tsisy tsy dia manana loatra hoe vola anterana isam-bolana fa dia ny atsimbohanao ihany hoaninao. Aminay zany eo anatin'le hoe le fiainan'le fitondrana mbola tsy milamina dia mbola misy crise dia tsy maintsy mbola mivarotra satria tao anatin'ny herinaratra io zao zay tsy nahalavo mihitsy. Tsy haiko hoe inona mahatonga an'izay mbola tsisy fivoarana mihitsy ve le fitondrana sa ahoana zay aloha mba nalaka an'ilay izy ohatran'ny tsy mahalavo mihitsy azy zay dia zay mahatonga an'ilay raha ny sitraponay zany a satrony eny mba hijanona ambany fitotron'ny vahoaka fa le mbola eo amin'le tsy fisina zany matoa zay mandeha ohatran'izao. Nangingina ihany koa ny teny amin'ny faritry ny Davamamba sy Ampefilo ary Analakely. Vorolanina kosa nefa ny olona tetỳ amin'ny Kianja any Ambohijatovo, toerana izay ahitana kilalao samihafa ho an'ny kilonga ka mahasarika olona maro. Misy kilalao maro samihafa zany mba hasafidiany hitengena. Fanao foana ve isaky ny fety mitondra fanao foana ka. maro kilalao. Efa fananao isaky ny fety mandeha mamaky fianakaviana foana matetika. Andreo zany safidiana manokana mihitsy dia mba nahoana ny fahadana-potoana androany tontolo ve ny aty sa manahoana indray ny zao? Mody aloloha satria lavo-pody fa izay zany namonjy ivata. Tsy vitsy tamin'ireo fianakaviana ihany koa nefa no nisafidy ity andro ity ho hifiarahan'ny faly ao an-trano.